Mate za tol, manul chawa nau. Favlo iarbanatsika rehetra izay miaraka aminay eto amin'ny Real TV Madagascar. Bo amin'ity alina ity tonga soa isika rehetra ato anatin'ny fandarana la petite jour spécial andraisantsika vahiny manokana dia tsy izany fa Andriamatoa niasa na Andriamanjato izy moa dia efa ministra teo aloha efa PDS ihany koa ny tanany andraikitry ny parlementaire teo aloha ihany koa ary mpanao politika miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky nasainy ny fandarana la petite jour spécial tom ny Real TV Madagascar ho amin'ity alina ity tompoko. Miarabanao Andriamatoa Gasikara Fensoa ary faly ny tenako manatrika anao eto efa elaela ihany zay. Faly koa ny tenako miaraba ny vahoaka malagasy izay manaraka an'izao fandarana izao na ny eto an-toerana na ny any ampitan-dranomasina dia mirary tombovao sambatra amin'ity taona ity ary ho tahin'Andriamanitra isika mianakavy. Misaotra tompoko. Sotra indrindra tompoko ary manararoatra ihany koa milasoa anao sy ny ankohonanao amin'izao fatratrarana ny taona 2023 izao ary milasoa ihany koa ho amin'ny tsara rehetra na zany natr'izany izy nefa dia mino aho fa tsy soviana amintsika ny atokantrano intsony raha ny vahintsika anisan'ny sokajiana olobe ihany ianao eto amin'ny firenena satria maro ny ataontsika hoe regime izay efa notetezinao zany raha ny repoblika fotsiny no resantsika ny andraikitra isy amin'ny tokony satria efa mitanany andraikitry ny olombofidy ianao efa mitanany andraikitry ny olombotendy ihany koa ary ankehitriny zany dia iveriko fa zava-dehibe no ifampiresantsika ho amin'n'ity alina ity makasika ny raharaham-pirenena indrindra indrindra sainam-pitiavana atsika rehetra hiaraka aminay hatramin'ny farany na isika izay meno amin'ny alalan'ny Real 94 FM isika izay mijery ny fandarana amin'ny alalan'ny page Facebook ny Real TV Madagascar na eto Antananarivo na any amin'ny faritany tsy adino ihany koa ny miarabantsika any ampitan-dranomasina rehetra manerana ny firenena maro amin'izao alina izao Andriamatoa niasa na Andriamanjato ny faharoapolo ny volana aogositra 2020 nionoana farany teto amin'ny fandarana isika alohany dia namalina ny fanasana ianao rehefa niantso anao iveriko fa nivoaka tao anatin'ny fahanginana anga no azo isokajiana izany ho anao manokana inona ny mety antony satria tao anatin'ny telotaona latsaka kely zany ianao zay tena nangina foana fanararoatra ve ny zava-misy toy izao no antony nanekenao an'izay fanasan'izay sa mety misy tanjona politika no amalianao ny antso ka hitenenanao ivahanao ny fahanginana ho amin'ity alina ity tompoko. Misaotra tompoko amin'izany fanontaniana goavana zany. Ny tenako raha nangidina dia misy antony ary raha miteny amin'ity andro an'ity dia noho ny zavatra miseho eto amin'ny firenena hitantsika ny misy ny toeran'ny firenena amin'izao fotoana izao ny fahorian'ny vahoaka zay tena azo lazaina fa hoe mikaikaika tena mikaikaika amin'ny vahoaka ka hoana moa no angina ny tena raha ohatra ka misy zavatra mba mety azo ny tena hoentina amahana ny olana ny amin'izao problema raha zay ny azo lazana azy hoe ny olana iainan'ny firenena ara ekonomika aloha voalohany indrindra dia ny ara-politika efa hitantsika koa izy io koa izay no natonga ny tenanay faly mamaly ny antsonao Andriamatoa Gasikara Fensoa satria misy ny fotoana anginana misy ny fotoana hitenenana zanatsara izy nefa ny fahafantarano maro anao hatrany amin'ny 7 ny tanany andraikitra ministra na rahambahiny mihitsy azy ianao tamin'ny fotoana amin'ny tetezamita
somary nangina kely ianao ny fitondrana iratso narimampianina ny verina ny fitondrana rajoel sivy ambin'ny folo sy roa arivo mbola sokajin'olona ho isan'ny pro rajoel ianao hatramin'ny andro any tazominao ve zay sa efa tsy antsony raha andriamatoa ny asina andriamanjato ny azoko amalinanao angamba dia hoe ny hevitro amin'ny hoe pro aniza na pro aminiza tsy zay angamba ny zava-dehibe fa ny zava-dehibe dia hoe io ny toerana misy ny firenena inona no tokony ataontsika fantatrao tsara fa tsy nandray anjara mihitsy a ny tenako tamin'ity fitondrana ity ny antony loha tsy azoko fa kosa tsy mahametsiny anizaniza ny amin'izany satria mahafantatra ny ataony ny olona ary tsy mpanohitra koa ny tenako fa rehefa misy toeran'ny firenena tahaka an'izao tsy hanomezana tsy anizaniza dia adidinay zay ny tanandraikitra teto amin'ny firenena ary mitondra vaaolana matetika ny amin'ny zavatra zay mitranga eto amin'ny firenena dia adidinay a no miteny ny amin'ny hoe ahoana no hitondrana ny raharaha-pirenena inona ny tokony ho fantatry ny mpanao politika sy ny malagasy efa nysaraka ve ny lalanareo sy ny folo andro rajoelona sa misy etika tsy mitovizana ntsony tao a satria taoariana ny sivy sy roa arivo tsy tazana teo akaiky ntsony ianao eo amin'ny fifandraisanay amin'nyrahalahy aloha everiko fa tsy misy olana mihitsy fa ny eo amin'ny lalana politika zay no raisiny dia veriko hoe misy tsy fankahazoana kely a ny tamin'ity indray mitoraka ity dia iza mihevitra fa tsara raha avela hiasa ny olona aloha ary mangina ny tena ary efa nisy foana nge zany tamin'ny tenako ny arana tamin'ny folo sy roa arivo ary nametra-pialana amin'ny prime ministra lefitra rehefa tsy misy tsy mifanarahana teo amin'ny hoe ahoana ny hitondrana ny raharaha amin'ny mavy prime ministra lefitra tamin'izany amin'ny sahana raharam-bahiny a dia nametra-pahalana tamin'ny folo soa arivo hoe nisy antony zany ary nazavaiko tamin'ny folo hoe inona ny antony fa avy eo indray a nisy fiaraha-miasa tamin'ny raika ambin'ny folo soa arivo mandra-patonga amin'ny fifidianana zany a nametrahana ny folo eratsonarimampianina zay ny azoko lazaina aminao fa ny fantandro fotsiny a dia tokony aiaina ny tenin'ny olona rehetra ny fitondrana aloha amin'izao fotoana izao a satria misy ny olana zanajana izy anefa raha mijera ny lalanao sy ny tantara politika anao tompoko dia fantatritsika ny zavatra napetraka ao an'ny firenena mety ny nampalazanao ny resaka telekom fa eo ihany ko zany a ny andraiketanao an'izay sehatry ny departementa ny raharaham-bahiny zay fa indrindra indrindra ny tamin'ny andro ny tetezamita tsy antsony resaka tsika androany fa raha ianao androany telo amby roapolo sy roa arivo no resako ianao ve mieritseritra fa mbola manana an'ilay ataontsika hoe crédibilité na légitimité manoloana ny vahoaka mbola ilay niasina andriamanjato mpanao politika izay nankafizany vahoaka tamin'ny fotoanandrony ve le andro anty ianao ve mieritreritra fa mbola manana an'izany atao hoe crédibilité zany tompoka telo amby roapolo sy roa arivo io moa tsy anjarako no miteny azy na manana crédibilité na tsy manana crédibilité fa nifantatro fotsiny dia zao matoa izahay miteny dia manantena izahay fa misy miaino zany ka ny olona mety manatsofina fa tsy mahena fa izahay kosa raha miteny dia misy antony ny crédibilité a everiko fa tsy antony iresahana an'izay angamin'izao satria hitany olona nge ny zavatra nataon'ny teny ary tsy piako manokana ny amin'izany ny hoe ny fifandraisan-davitra matoa afaka misirasira amin'ny facebook sy ny zavatra maro ny olona zay isi ny zavatra maro koa ny polemika maro samihafa dia vokatra nentin'ny tena daolo ireny fa tsy any ny olana fa tsy adiny koa ny nahapidiaisanao sy ny tontolo ny fako teto Antananarivo tamin'ny fotoanandro ia dia nametra-pialana koa tamin'iza pds satria nisy tsy mifanarahana koa tamin'ny fitondrana fo be ianao rehefa tendrena ianao dia tsy hoe tendreko ianao dia
de tiara ya sam noa fa tov je tokona tono a BDS na tanana rivo zany a raha ohatra tsy miara miasa amin'ny fitondrana fo be de sahirana izy ary tamin'izany a nisy proposition nataoko hoe misy lalàna tokony ovaina hitondrana tanàna Antananarivo fa tsy zany moa ny resantsika eto fa tsy nirona tamin'izany ny olona tamin'izany ary betsaka ny projet raha zay ny azo lazaina azy a tokony vita nge tamin'ireny fa tsy nisoniavin'ny tompona andraikitra tokony hanao sony azy inona moa ny tokony hijanona ny tenao raha sady tsy mahazo fanampinona no mipoze tiany tena atao ary tsy soniavina dia aloha mametra-pelana satria lasa mandany fotoana fotsiny ka ny anay a dia izay izay a avy amin'ny vahoaka miaraka amin'ny vahoaka dia miverina amin'ny vahoaka zany no nampianarina anay zany dia amin'izao fotoana izao mikaikaika ny vahoaka dia miteny zay verina amin'ny vahoaka zany ianao androany io verina amin'ny vahoaka zay dia miteny zay maranantsika amin'izay angamba satria rarotina kely satria telo taona dia mialatsiny ny mpanao gazety tsy maintsy manararotra kely a raha jerentsika ny tantara inona ny iverinao fa fahatosoanao teto amin'ny firenena tompoko tsy misy olomarina ange atao amin'ny tantara e ary ny olombelona dia mieritreritra foana fa tsy diso mihitsy izy ny azoko lazaina dia hoe ahoana ny fipetrakao eo anatrehan'andriamanitra no ajainao ve ny sitrapon'andriamanitra sa tsy no ajainao izahay indray zany a zay fitsaran'ny olona ny tenanay dia fitsaran'ny olona zay fa eo anatrehan'andriamanitra kosa inony zava-dehibe indrindra amin'ny tenanay ary inony no atahoranay indrindra hoe ahoana ny mety hevitr'andriamanitra ny amin'izay a akta na asa nataony tena manoloana ny firenena zay nametrahany any tena dia izay ihany ny azoko ambaranao zavatsara mihitsiny eny ary avelantsika eo iny fa hidirantsika amin'ny contexte sy ny zavatra misy amin'izao fotoana izao any matoa ny asina andeha manjato a ny akaiky indrindra aloha satria raha roti any amin'ny kristianina ihany koa sary fantatra ny maha kristianina anao amin'ny mahazanaky ny mpitandrina ny mandato risaranao ihany koa iveloko fa mbola mitazona zay kolotsaina maha kristianina zay aloha hatramin'ny androany niterakady hevitra inresaka toriteny tetsy antsonjombe kôlizioma tamin'nylahady nataon'ny fiangonana protestanta fjkeminy any matoa ny asina andrea manjato efa betsaka nyresaka natao teto amin'ny firenena tao anatin'izay ahatelon'izay fa mba tiako inona ny hevitra ao fotsiny androany hoe raha iny toriteny iny tokony ho tezitra amin'ny paster na ny mpitandrina zaka ve ny fitondram-panjakana sa tokony andinitena amin'ilay toriteny so mba marina ihany ilay toriteny nataon'ilay mpitandrina satria aoka tsy adino fa efa nanao kabary mafy noho ireny a ny papa tamin'ny fotoanandrony a rehefa tonga teto a teo ihany koa ny conférence de presse nataon'ny kardinaly mahakasika ny resaka monopole ohatrany tsy nisy taitra tamin'izany a voafarany teo moa fanetrahana ny eveka ny motionnaira atao ambanja dia saika mitovitovy a mitoriteny sy ny kabary a izay natao tamin'ireny fotoandreny ka raha itsiko zany la fantaniana dia hoe tokony ho tezitra amin'ny mpitandrina ve izay nitoriteny tetsy amin'ny kolozioma ny mpitandrina zaka ve izao fitondrana zao sa tokony andiniteny somba marina ihany a la toriteny nataony tompoka eny tompoko voalohateniko aloha andrea madagasikara dia zao ny tenanay aloha kristianina vao mpanao politika na ny raiko ary tahaka izay kristianina vao mpanao politika ny eo amin'ny fenitry ny kristianina dia hoe ahoana ny ahatonga ny olona raha ohatra ka efa voavonjy eo anatrehan'i kristy jesosy andriamanitra ray ary mifanay masina ahoana ny ahatonga ny olona koa mba ho voavonjy ny fiangonana dia mpaminany mpaminany ny fiangonana satria manambara ny fiheviany kristy izy ary ny fiheviany kristy a averiko amin'ny olona foana io ny fiheviany kristy manaraka eo dia tsy tonga amonjy fa hitsara Matio toko fa dimy amby roapolo manomboka eo amin'ny andiny fa raika amin'ny telopolo ho avy kristy hitsara ny firenena rehetra
fatatsika tsara zany. Ka itsara ny firenena kristia de manadidy sy andraikitra fiangonana voalohany amin'izany ny momba ny firenena. Ny firenena ve ho tsaran'ny kristy ho any amin'ny akavanany sa ho any amin'ny akaviany? Ary raha azoko lazaina hoe ny destin'ny firenena, inona ny destin amin'ny teny gasy gasikara, zay ny azoko ilazana azy, dia miankina be diaibe amin'ny mpitondra ny firenena. Ny fiangonana manana ny firenena entiny, fa ny mpitondra ny tena mitondra ny firenena zay tsy voatery ho kristianina daholony eo fa misy tsy kristianina koa. Raha miteny ny fiangonana dia tokony henoana aloha zany. Tokony ho tezitra ve sa tsy tokony ho tezitra? Tsy hanony hametrahako azy, fa ny zava-dehibe voalohany aloha, na iza na iza matoa ny firenena ohatra an'izao ny toerana misy azy, dia mazava be ny tian'Andriamanitra atao mibeba daholy aloha. Ka na olom-piangonana io, na olon-tsotra io, na olona tsy kristianina io, dia ny tedavin'Andriamanitra dia ny fibebahana. Ny andidin'ny fiangonana voalohany aloha dia tondra ny olona ho amin'ny fibebahana. Ary zaho mihevitra fa tsy tokony fiangonana ihany manana an'izay azo lazaina hoe mission zay na asa zay fa mpitondra fanjakana voalohany. Raha zao ny toerana misy ny firenena dia tsy nisy fitahiana zany la firenena. Mpizavatra tokony hibebahana izany. Ka ilay fieretam-po an'ny tsirairay rehefa maheny teny, satria ny teny ange misy fanahy. Ny teny nanorenan'Andriamanitra an'izao tontolo izao fanahy io, misy fanahy ny teny. Tokony andiny tena tsara fotsiny ny tsirairay. Eo amin'io fotoana io a misy ny fireta-po a, misy ny malahelo a, eniko tsara ny teniny governorana Analamanga. Malahelo azy ihany ny haino azy, fa raha mijery ahy izy amin'izao fotoana izao a dia mampita hafatra kely amin'ny fotsiny ahy hoe efa henon'Andriamanitra ny fitaraina ny fonao rahalahy. Inona mampatonga anao malahelo anazy? Satria voadona izy. Ka io ny tenin'ny fiangonana, raha na mandona io na tsy mandona, zay aloha ny tenin'ny fiangonana. Ka ohatrany ahoana ary ny tokony nandraisana ny nitoriteny iny raha eo amin'ny toerany mpitondra fanjakana ianao? Raha ny tenako aloha, raha zany teo amin'ny toerany mpitondra fanjakana, dia nanontany avy eo ny mpitondra fiangonana hoe iza ny tianao lazaina amin'ireny? Dia mety ilaza ny heviny izy a mpitondra fiangonana, dia afaka milaza ny hevitro a. Fa ny raharaha politika tsy azo atao a amin'ny fireta-po. Raharaha politika tsy azo atao amina sentiment fa amina raison ihany, raha zay ny azo lazana azy. Ny raison no mitondra amin'ny politika fa tsy ny sentiment. Raha ny sentiment no mitondra amin'ny politika dia diso ianao amin'ny fanapaha-kevitra ao. Inona ny antony mahatonga an'izay hoe raison fa tsy sentiment? Afaka azavainao lalindalina kely ve? Raha azavaiko aminao lalindalina dia hoe ny fahamarinana dia raison. Misy moa fitentsika malagasy ny hoe saro tadiavina ny rariny, fisaka ny rariny ka saro tadiavina. Fa ho kosa ny tenanay hoe zany asin'Andriamanjato hoe fisaka ny marina ka saro mpantarina. Ao anatin'ny zavatra tenenin'ny olona misy marina ary ny saro mpantarina. Ary iny zany moa fahamarinana. Ny fahamarinana tompoko a dia ny fahafantaranao fa olombelona ny irahany ianao a ary nisy nanao anao dia Jesosy Kristy zany. Nanana ny toetra izy ary nasehony ianao ny toetra tokony arahanao. Zay vao na ny tokony heritreretany kristianina hoe raha ny tompony teo inona ny onolazainy? Ka ny tompo sady ao aminao ny aty amiko
Raha tompony ho amiko raha zaho maheno ny teniny fiangonana dinina ny tokony ataoko. Dia tsiditra lalina amin'izay intsony aho. Zaho tsy dia hiditra mihitsy izany amin'ny polemika amin'io resaka io. Fa ny tiako apetraka fotsiny dia hoe manana andraiky ny fiangonana amin'ny mampaminany azy, manana ny andraiky ny mpitondra fanjakana amin'ny mampitondra fanjakana azy, satria ny fahefana izay ananany tsy azy. Fahefana izay ananany mpitondra fanjakana nge dia fahefana an'Andriamanitra. Ary eo foana ny ahitsiko amin'ny mpanao politika namako. Satria matetika mpanao politika dia mieritreritra foana ny demokrasia fa hoe fahefana dia ny vahoaka amin'ny manome azy. Mbola misy ambonin'ny vahoaka amin'ny manome amin'ny fahefana. Ny tompon'ny fahefana aloha dia Andriamanitra ray. Ny fahefana nomeny an'ny zanany a izay maty ary nitsangana tamin'ny maty hamonjy anao a, ny fahefana ny an-danitra izay tia tany. Raha miresaka fahefana ianao a, dia aiza ianao no mitodika aloha any amin'ny izay nomen'Andriamanitra amin'ny fahefana, dia ny zanany izany. Izay ianao vao mitodika any amin'ny vahoaka. Raha tsy azo ny mpanao politika izay dia ho sarotra be ny fitantanany raharaham-pirenena. Ka ny mpanao politika tsy voatery ompiany kristianina avokoa nefa ny Andriamatoa. Ka zaho miresaka amin'ny kristiana satria ny kristianina nge reo mifamalina izay ianao reo e. Tsy misy manana teny amin'io nge afa-tsy ny kristianina e. Samy kristianina ireo, ny zanaky ny efitsikaemo ireo. Fa misy tsy efitsikaemo fa kristianina koa manao hevitra. Rehefa mijery ny fanehokevitra dia hitako hoe misy fahatezerana, misy alahelo, fa misy koa olona faly. Ka ianao raha faly tsy tokony ho faly aminy fa avoazan'ny sasany. Fa anjaranao mamantatra hoe inona moa izany ny tokony ataonao, satria ny olona rehetra na mpitondra izy na tsy mpitondra dia tian'Andriamanitra ho voavonjy taola. Izay ny fahendrena izay. Anjarantsika no mijery hoe ahoana izany ny tokony atao. Raha ny tena marina nge mitory teny a dia fanambarana ny fitiavan'Andriamanitra antsika mianakavy. Ny olona tsiray nge tsara daholo nanaovan'Andriamanitra azy, tsisy ratsy akory ny olona. Fa ny mahadiso ny olombelona dia hoe fanahinona no arahany. Ny fanahany n'Andriamanitra izay nahary azy hoe samy fanahy izay a niady tamin'Andriamanitra. Dia tsy anjarako no miteny amin'ny anina sy anina sy anina hoe ianao zao, ianao zao, ianao zao. Tsy anjaranko tenako izany raha zaho manokana aloha. Fa mampieritreritra fotsiny aho hoe tia ny lalàn'Andriamanitra. Dia tokony ho fantatsika. Matohatra an'izao ny firenena dia tsy mbola tafiditra tao amin'ny atao hoe planin'Andriamanitra amin'ny firenena. Fa raha ny andrasan'ny Andriamanitra amin'ny firenena malagasy ange dia firenena malagasy firenena mamirapiratra e. Ary hitondra ny fahazavana eto amin'izao tontolo izao. Izay no miandry amin'ny firenena malagasy. Mbola tsy tonga amin'izay tsika amin'izao fotao izao. Fa izaho ny asan'Andriamanjato dia mino fa ho avy izay fotoana izay. Ka ny firenena malagasy no hitondra ny fahazavany ara mamirapiratra na ara-toekarena na amin'ny fomba fanaovana politika. Mino an'izany aho gasikara. Satria nisy faminaniana koa izany fa tsy izany no miteny an'izany mamorona eto. Efa nisy faminaniana taonany maro izany ary fantatra daholo hoe inona ny tenenina nampitenenin'Andriamanitra an'ireo mpaminany ireo. Ka amiko a ny politika dia io voalaza ny Matio toko fadimy amby roapolo io hoe rehefa tonga ny tompo hitsaran'ny firenena dia izy amin'ny firenena na ny vahoaka na ianao na izah ataony ao amin'ny ankavanany ka handovan'ny fanjakan'ny lanitra na ny fanjakana efa nomanina dia ny olona na ny firenena izay a mikarakara ny kelin'ny n'Andriamanitra. Na rary ireo olona reo a dia nitsabony, nono ireo olona reo a dia nomena hanina, tsy nanaky tafiana izy a dia nitafiana, tsy nanaky elofana izy a dia nomena trano, tany an-trano maizina izy a dia nivangina. Inona izany Andriamatoa Gasikara? Politika izany. Ary raha politika izany dia ahoana moa ny fieranao ny fiangonana tsy resaka an'izany? Tsy maintsy miresaka an'izany ny fiangonana satria mahantra amin'ny vahoaka. Fa tsy manana hoanina. Kaikaikanika ny olona amin'izao fotoana izao. Ary amiko manokana tsy entina hanomezina tsy ny anina sy anina koa io.
femme naya des gens ils n'ont pas rassayer les situations Laïcité à Rakun Lazeno, on a de la pandrena, il y a des tours qui font laïcité à Famni, français ou. Firenena français, nous n'avons pas de volume. Et Fatanyamni, Falpouls, Falzat, si arrive, vous en laïcité, vous en ressane, Tanya France. Ten la lana volume, mouban laïcité, Tanya France, te lani, tamni, dimi, si vous en si arrive, 1905. Arbolanici évolution tarinania de l'épée, tati arinani ti même fois pour Sif Tatsurif 1945. Il évolue et usavatou. Faïn en tenant pur en laïcité à l'eau. Pur en laïcité à t'as compté en français, ça tise français dans nos ratages. Déchristianisation du pays, de la nation. Déchristianisation. Ça vous marie à quoi nous est. De yin nan tikyan de laïcité pa tchazou nyoul. Ntikyan laïcité de we rataloun fanzakan l'état mandou an karaman prêt si ma me voul an fengounan nyo an ftaï zanarapana tiyan laïcité nou namaranan we tsma az tsouni mfanzakan manome karama ny mpitondra fiangonana fahasarahana ny fiangonana sy ny fitondram-panjakana ary tsy mahazo miditra amin'ny raharaham-piangonana intsony ny mpitondra fanjakana fa tsy miteny eo hoe ny fiangonana tsy mahazo miteny ny fanjakana tsy misy an'izany eo amin'ny laïcité fa ny eo amin'ny laïcité dia hoe tsy mahazo manome vola mpitondra fiangonana intsony ny fanjakana satria tsy finoana ray ihany io fa finoana maro be ny hiditra eo tamin'izany mbola tamin'ny nanaovana an'io mbola ny finoana katôlika ihany nisy tany frantsa ary ela be mihitsy ataonany maro mihitsy voananaiky ny fiangonana katôlika romanna an'io laïcité io nonino noho ny fatahorany hoe isy finoana hafa hiditra ao a frantsa fa ny tiako fantatsika fotsiny zany dia ny laïcité dia tsy fanampin'ny fanjakana ny fiangonana zay ny atombohany tsy mahazo manome karama ny papy izy tsy mahazo manome karama ny mpitandrina izy raha prosdeta tsy mahazo manome subvention courier izy raha ohatra zany eo anaty lalam-panorenana ka misy hoe laïcité ka ny fiangonana ka ny fanjakana amin'ny subventionne fiangonana dia manitsaka ny lalam-panorenana izy fa ny taxana ny lalam-panorena antsika androany io tsy miresa historika tantara mantsy zany resanao zany ho an'ny frantsa fandroanytsika eto madagasikara dia mametsaka mihitsy laïcité tsy tokony ho laïka ny fanjakana ny mpitondra fanjakana tsy afaka miditra amin'ny raharaham-piangonana ny fanjakana fa ny fiangonana ihany koa zany tsy tokony hiditra amin'ny raharaham-panjakana ve ao anatin'le izy ka ny dikan'ilay hoe miditra ao anatin'ny raharaham-piangonana nge dia ny fanjakana ny manendry hoe izy any pastera ombotantely ohatra
Ary fengona mitra ty ambra rapanjakana ngia dia miteny hoe fengona miteny hoe ihany natao prime ministre sy ministre. Zay ihany. Io fanokevitra ataony fengonana io zany tsy tafiditra ao anatiny ve amin'andriamatoa andriamanjato miasa ao anatiny azony atao io afaka manao hevitra ho an'ny fiangonana ihany koa ve zany ny fanjakana dikan'izay raha ohatra manao hevitra ny fiangonana ny fanjakana impiry moa ny fanjakana tsy manao hevitra amin'ny fiangonana rehefa manakatona fiangonana izy akatony ange fiangonana rehefa mikorotany dia ojaiko io ny fiangonana teneny ny fanjakana rehefa tsy mety fa tsy resaka laïcité zany fa ny laïcité zay nambarako taminao zay hoe tsy mahazo manakarama ny mpitondra fiangonana ny fanjakana ary tsy mahazo misubventionner fiangonana raha nataonao laïcité ny ao anatin'ny lampanorenana ary ny fiangonana tsy mahazo miteny amin'ny fanjakana hoe ianona monsieur le président atao ministra fa io mety aminay hitondra ny tany sy ny fanjakana tsy azo ny atao zany fa tsika rehetrarehetra zao dia samy ao anaty fanjakana ny ao anaty fiangonana za ve zany raha miteny momba ny fanjakana dia tsy laika ah zany ary za ve raha miteny momba ny fiangonana dia tsy laika ah zany tsy ao anaty laïcité mantsy zany resahako fa le laika indray mbola misy endri ny hafa ny aminy hoe tsy mampitandrina anao sy ohatra zay tsy hafa indray di fa le hoe la laïcité za ve zany za raha miteny a dia mandika ny lalam-panorenana tsy mandika ny lalam-panorenana ny fiangonana nge dia ny fitambarambe an'ny olona zay manaraka ny atao hoe ny hevitra kristianna kao ny izy nitsiavelanao iteny izy mandoetra kristiavelanao iteny za nge mandoetra za ao amin'ny hevitrika ema fa za mandoetra nge mandoetra amin'ny fanjakany ka hoana nitsiavelanao iteny mety za miteny fa mety za mampiteny hoe zao tokony mba tenenin'ny fiangonana kosa fa misy antony mahatomby teniny fiangonana fa tsy tokony atao ataitra zany na atao atezitra raha za manokana zany iverenako le satria mitondra firenena ianao mitondra firenena iverenako lay fantanina teo ny amin'ny hoe miverina foana ho any tamitara manahoana indray ary lay fiangonana na la fivavahana atao fitaovana na angalana fahefana na hitazomana fahefana na hierovana fahefana andriamatoa ny asan'andriamanitro zay no namezako an'ireo ohatra tamin'ireo taona maro zay nisina kristy teto amintsika sy ny nampiasaina nyity vavahana itya ho amin'ny raharaha pôlitika eto amintsika ary farany teo a dia mbola miteraka ady hevitra reny zavatra misy ireny tompoko ny fiangonana nge tsy maintsy mandray andraikitra rehefa malemy ny antokoe tsika ihany nametraka hoe ny antoko politika ihany mahazo manao politika fa ny fiangonana nge iza ny mety ho ramparan'ny vahoaka raha ohatra raisiko fotsiny zao hoe misy dictateur tsy neto madagasikara za resahako zany fa tsy neto madagasikara ihany ange zany zavatra zany mitranga fa manerana an'izao tontolo zao e ny fiangonana dia tsy maintsy miteny raha ohatra ka tsy fanaraka amin'ny voaresaka ao anatin'ny soratra masina ny zavatra misy eo amin'ilay firenena zay iny fa lay atao fitaovana mihitsy no antaninatsy ao anatin' izy ampiasaina hatramina mpiandry iny amin'ny 13 mai mareo ge tao anatin'izany ihany koa tamin'ny fotoanandro ny ka iny tena atao fitaovana mihitsy io zao ny efitsika mio lasa voaloto hoe a raha valomanana marika filom-pirenena teo aloha nao ambadika zany rehetrarehetra zany ambadika ny torite lasa tongany amin'izany ny ady hevitra atsika ny lanja ny ady hevitra atsika dia anjara ny fiangonana mieritreritra hoe mety hoe zany ataon'izany sa tsy mety tsy ny asan'andriamanjato no iteny amin'ny fiangonana hoe en tsy mety ny ataonao ray aman-dreny mety afaka amin'ny resaka zay fantatrao tsara ny eritreriko fa za fotsy miteny hoe rehefa tena tapidalaka le ny fanaovana mpanao politika tsy maintsy mahaindrainy andraiky ny fiangonana fa inona ny tanjon'ny fiangonana ny tanjon'ny fiangonana tsy hanabatibaty any anina sy anina nge fa ny tanjon'ny fiangonana dia ny amonjy an'la firenena ny amonjy an'la firenena tsy resaka ara-panahy fotsiny io tena ilako tsiny mihitsy fa ny mamonjy ny firenena dia adidin'ny fiangonana koa satria tsika sady fanahy no tena zany nge mahatonga ny fiangonana manao a asa sosialy rehefa tsy araky ny fanjakana ny asa sosialy
Adi de fanzakang ya manonya aso sosial ya. Famina figuna las mano aso sosial. Zan matuka figuna las mano hopital. Politik yang zani. Zan matuka figuna na las mano universite. Politik yang zani. Rante na marm. Rafirene na laik ya no te adi de fanzakang na mano zan. Famatu figuna mano zan ya. Rante na na gaga sati na tanum katamni. Zan to na gouvernement tatam zan. Tanumka tam valo am si full si vzatu si arrivo. Tenten bank mondial la ve. Zé yam me fula wan fiangunana. Fan fiangunana. No azu na itukin. Yam fta tanambul. Tenen bank mondial zan. Tiso. Suyan tam zan. Fatisue la isite ni constitution ratitiso. Ça n'est pas la laïcité, ça n'est pas la laïcité, ça n'est pas la laïcité, ça n'est pas la banque mondiale. C'est une banque mondiale, la foutre, c'est une banque mondiale, la foutre, c'est une banque mondiale, la foutre, c'est une banque mondiale, la banque mondiale, la foutre, c'est une laïcité, ça n'est pas la laïcité. Tu as un rapide, hein? Réforme à dire quand tu es mentre, ça va être smite. Il y a un peu de temps. Satin lalana andriamanitra ange ambony lalana ny firenena. Ny vakin'ny fiangonana dia ny texto amin'ny baiboly. Fa rehefa jerena ilay izy a, politika ange ilay izy. Ary zay foana nylazaiko ny olona. Vo tia la Gasikara nanao conférence atao amin'ny université katolika. Ho an'ireo mpianatra mamita ny master 2 sy ny manyam 3. Fantanina voalohany napetrako tamin'ny mpianatra science politique master 2 sy ny am 3 namaky soratra masina ve nareo dia gaga ny mpianatra hoe tsy hianzany atao amin'ny programma ny dia vakio ny soratra masina fa io ny tena atao hoe science politique resaka fitantanam-panjakana ny eo a ary resaka fandaminana fiarahamonina dia rehefa hainao mamaky an'io a dia ho anareo mpanao lalàna fantatrareo ny lalàna tokony atao eto amin'ny firenena lalàna ange ny ainga fa mididi folo dia fantatra hoe inona zany lalàna tokony atao eto amin'ny firenena dia ohatra zao mametraka hoe mety ve ny lalàna ny amin'ny afaka min'ny vady ny lasy ny vavy ny vavy samy vavy ny lasy ny lahy ohatra zany ny any rosianina zao tonga dia namoaka izy napetra ny any amin'ny lalàna ny ratsy izy hoe zany lalàpaety tsy azo atao zany fa ny atsika eto mbola ady hevitra fa ao amin'ny soratra masina ve raha kristiana ianao azo atao zany diteny ndray tsika hoe miditra amin'ny politika ave fiangonana satria fiangonana amin'ny teny hoe tsy azo atao zany dia zay zay ny azoko avaly aminao ka le fanarahan'ny fiangonana le hoe midina an-dalambe tsy décision mpanao politika angeny eto zany dia apetrako tsara tsy ny tenanay no nandeha niantso ampiandry fa ny fiangonana mieritreritra hoe tokony atao io tamin'ny 91 satria tao anatin'izany tolo zany ny tenanay eto miakatra ity firenena ity ny FFKM mangeny no nitariky any tolona tamin'izany anovana ny rafim-panjakana tamin'izany satria ny constitution no horesahana tamin'izany hoe iova constitution zay ngeny tolona raiky amin'ny sivifolo e ovaina ny lalam-panorenana dia ny fiangonana no nitarika ny herivelona zany eo fa ny tena niaraka tamin'ny herivelona teo dia ny fiangonana aloha tsara fantatsika zany ka diso ve fiangonanafiangonana tsy diso fanapaha-kevitra ny fiangonana zany fa tsy hoe fitaovana fanapaha-kevitra ny fiangonana zany fa tsy hoe misy manao azy fitaovana za mpanao politika tsy andeha hiantso any anina sy anina mihitsy hatramin'ny hetsika mpitondra fivavahana tamin'ny andro deteza mitre tenako aloha tsy mbola nanao an'izany rehefa avy eo tonga mahita ny olona hoe mety zany ity dia tonga izy a dia fanapaha-kevitra ny fiangonana zany samy manana ny fomba fifandraisany amin'ny andriamanitra ange fa tsy anjaranao no miteny hoe ary eo koa tsy olona dala hoe andeha eo andeha ho tofirina eo ho vonoana eo samy mahafantatra ny andraikiny ka amiko aloha iny a hitako hoe misy faux débat ihany quelque part ny tena problèma ao anatin'io dia le resaka hoe laïcité fa ny laïcité dia zay azavaiko aminao zay hatrany ambolohany
tsimazo manakarama ny mpitondra fivavahana na mamy subvention amin'ny fiangonana ny fanjakana ny fiangonana indray a tsimazo miteny amin'ny fanjakana hoe ianina sy anina sy anina no tsy maintsy ataonao ministra na mitondra amin'ny fanjakana tsy anjarany zany iny anjaran'ny fanjakana ny filoham-pirenena sy ny prime ministra manao an'iny dia misaraka tsara eny ary itirantsika ny tontolo politika migadona ny 23 andriamatoa andriamanjato ny asina ary manomboka mafapananga no fahitanay mpanao gazety ny toedrara sy ny tontolo zay misy eto Madagasikara eto a manomboka samy mamoaka ny heriny na ho an'ireo mpitarika politika na ho an'ireo antoko politika indrindra fa ny mpitondra sy ny mpanohitra ny fitondrana misy mba te antany kely anao a ny fahitanao an'izay tontolo politika na ny peizazo politika zay a io zao ny filoteo aloha Marc Ravalomanana manomboka tena mahazo aina izy ary tsy nampozony maro nahazo olona izy tany Toliara raha tsy nahazo olona izy atramin'ny tantanany firenena no makatia any amin'izany faritra atsimo zany ary izy moa efa nilaza mihitsy fa lay Ravalomanana 2020 no hita androany efa misy afatra politika zany raha matsiaro ny krizy 2020 ianao a amin'ny ataontsika hoe fananana otrikefa tompoka no ametrahako an'izany fanontaniana zany hoe inona no mety a ho zava-misy na mety ho ambiansa amin'ny zavatra isy eo eto Madagasikara ho amin'ity fifidianana 23 ity ny fanontaniana aloha dia zao hoe mizara roa ny hevitry ny mpanao politika zao misy miteny hoe aiamory ny fifidianana fatsy vonona misy miteny hoe alefaso ny fifidianana zay ny andraikitry ny fanjakana aloha dia tsy maintsy manajana lapano rena ny fitenenina hoe tsy misy ny vola dia tsy tompony andraikitra zany ary izahay dia anisan'ny mpiteny foana hoe oka mba tsy ny vahiny ny amatsy ny vola anaovana amin'ny fifidianana e fa mamatotra atsika zany ny tiako ambara fotsiny fizah tsy hiditra amin'le hoe mikorotana visa tsy mikorotana io andriamanitra efa mahafantatra ny zavatra itranga fa tsy fatatsika fa ny hafotsiny ti mba tiako sarina ny saitsika hoe nampikorotana antsika any e hatramin'izao a dia satria tsika tsy mety hamany tena fototry le fahatongavan'le korotany na ny fijalian'ny firenena hatramin'izao angea dia misy antony maninona moa ny tsy mety mandroso mihitsy Madagasikara dia tonga dia tsoriko za tsy miresaka hoe foloiana na foloiana fa izy rehetra ny resahako ny folo rehetra ny zavatra tena nahagaga ny tenako a satria zany ara-niasa tamin'izy rehetra sy ny prime ministra afa-tsy ny folo Ravalomanana dia zao maninona tsika mamato tena amin'ity ataon'ny vahiny hoe politique de la dette ity ny politika ny fisosana averiko tsara matotsika mahantra ary matotsika mikorotana eny mety hifamony sy hifampitifitra ary dia satria noho io politika ny mpamatsy voaloha inona ny ataonarany politique de la dette politique de la dette ho anay ny anatra satria izay ny anatra dia fampidirana ny firenena iray a tsy androso arahantra foana ary indra mbola foana mandrakizay ho antsika manampaizina zay mijery an'izao a misy boky jereo tsara ny atao hoe politique de la dette fa misy petsaka ny nanoratra boky momba ny atao hoe politique de la dette ary zay mahatonga anay miteny hoe fa maninona ny firenena no ampitondraina an'io zoky io e misy koa miteny hoe ah tamin'ny androko positifa ny produit intérieur brut na ny PIB ny PIB gasikara na ny arikarena fobe a samy manana ny fomba fanaovany kajy misy karazany telo izy
na la demande, na la valeur, na la production. Quand il y a ma économie, ça tient qu'il y a la Tanzanie, nous ça comme ça. Fait un PIB na positif, hein. Tu me dis que ça ne fait, tout bon fait, fait un fit ne fait aucun. Fait ça va déjà être tête, ça. Na y raso tout ça, na positif, hein, un PIB. Te fait fait un fit ne fait aucun, mien. Nous n'y a tout de mal. Il y a une vie de pianana, il y a un taux de change. Tu as dû faire un PIB dollar, nous, en Akatinage, fa tiariari, fa dollar, le dollar, il va où? Il y a un problème, le dollar, il y a un problème, il y a un PIB, il y a un fatour, il y a un dollar, il y a un fou. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu. Je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me politique de la tête. Je suis en train de me dire que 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 je suis en. C'est pas mal à nous, c'est à l'oïe, c'est à nous. Tu l'as dit. C'est pas mal à carré, c'est à l'oïe, c'est à carré. Dis l'amour à Malakas, c'est à l'oïe, c'est à carré. Faravaïn, Sandra Katsuk, Soukni, Répirene, Nakousalo. Mais il est en Zan, mais nous, mais Américains, mais tête. Il est le Wumbu, Wumbi, Takan, il n'y a qu'un ten pasteur à sac. Il est le Wamble. Les manouchiens, les foulines, il y a sourine. Et sur le roi, Faïn, Sandra Kanyare, Natsuksuk et Madagascar. Fanfanzakana, Azafaturana, Amfifanara, Nampamatsvoule, Tchavakam, Sandra Kanyare, Pirenena, Amafanzakanaz, Wan Fawok. Mandari, mes enfants, ils ont fait un peu de manakarina, puis ils ont fait un peu de manakarina, puis Maranzan. Ils n'ont pas quitté le canyon. Si c'est malakas. Privé avec un temps de canyon, avec ce manakato. Fallait voir qu'à bien bam sitaka, ni à rien batoam, ni à rien en foule à menoam. Tu m'as dit un fanzakan à nous dire un zé. Ah, tu m'as dit un fanzakan. Mandang à Zéphirene est en zot toujours ten fa. Amni niveau économique à Zaloam Zof Tonzo, tout gâté privé n'a pas de choix. Na États-Unis, na France, na Angleterre, na Allemagne, zan. Naïs, une fanzakan à l'un à nous. Je vais libéraliser, c'est une privatiser. Ça n'a pas de chaque. Si tu as un bon ticket, tu as un bon ticket. Si tu as un libéralisation, c'est une privatisation. Alors que les Firenés n'ont pas la marée, tu n'as pas de faillite. Une faillite. Ah, on a un bon ticket, tu as un pancréas, tu as un faillite. Tu as un Madagascar. Ah, on a un ticket, tu as un. Si tu fais ton rentin, tu n'as pas de zagne. Tu fais ton rentin, tu n'as pas de temps. Tiens, je vais retirer de comité, zagne. Ils zagne, ils n'ont pas de casse, la banque va y aller. Alors, c'est qu'il n'y a pas de commercial, la fou, le Cameroun. Ça tient, mais tu n'as pas de commercial, là, tu as une politique en faillite, tu as une politique en noir. Une politique en noir, tu as une industrie. En noir, en blé, en noir, en zoa. Faire une banque retraite. Privatiser, on va en faillite, on va en faillite, mission.
Vous alors que si tout Il y a 500 000 francs. Tamzane, il faut regarder pour Tamzane. 500 000 la Tamzane, 500 000 francs. 100 000 arrières, 100 000 arrières. Mandé tonkta tel pour kilomètre. Il fonctionnera toi quoi. C'est vous maïta banque ça. C'est vous maïta banque. André Sanyan le voulait. Car ouata vita narom ma meno Madagascar narom tupu banque retro. Il va falloir une tolle banque. Té tu mets autorisation tellement no em full. Faïna zavatan changa gascar. Yu mobile monnaie yu na naftan tifirenen tini on fana kaluza ni on commerce zavatan ret na de privière. Fanfandriko tamin'izany teo mba ho an'ny fanjakana zavatra. Fa amin'izao fotoana izao ny any an-dafy vao manao an'izany. Vao manandrakandrana an'izany orange monnaie izany. Nanao ny amin'ny vola dia tonga koa ny frantsay avy eo izay anao orange monnaie. Fa ny aminay tsy manao an'ity. Inona ny tiako lazaina amin'izany? Tiako lazaina amin'izany dia hoe sika ve a anaraka foana ny zavatra ny anarantsika tany ampianarana na ampianarin'ny vazahantsika. Ça tient pas mal na saigna koa amoana an'ity firenena ity. Dio ia hoe tsalova isika miresaka. Tsalova miresaka indemandeha no manapaizana rehetra eto Madagasikara. Manapaizana hoa ny intellectuel hoe inona no atao eto a izay zavatra teneniny any velona ve. Fa ty Madagasikara ity a manana ny maha izy azy a ary manana ny spécificité ny izy. Consultation ou un intellectuel, là, hein? Faites soin de panneau politique. Consultation ou un intellectuel, là, faites soin de panneau politique, là. Avec un panneau politique, à Matkaïevta, à Tiam, intellectuel, là, oui, à Onazan, tout en anti. Panneau politique, là, nous l'arrêtons comme nos politiques à tous les. C'est Bismarck, en Zan. Fan intellectuel, là, nous l'agnanat. C'est une mise à nice à panneau politique, à Tungio, à Mni, Fanzakana, Témian, son revue, t'es à ton technicien. Avec l'intéressant un technicien, n'a pas de cours. Tiens, il y a cours. C'est normal, là, autant, on ne fait pas de firenin. Ils aiment tout, on a tous cas de lever ça. Pour nos politiques, un technicien n'a pas de tournage. Il y a un gouvernement, il y a un technicien, il n'y a pas de panneau politique. C'est une petite chose, on fait un peu de politique. Il faut un technicien, il y a un gouvernement, il y a un mandat. Il faut un mandat. Il y a trois ans, il y a un métier qui est foutu. Tsy efa aoka amin'izay ve zay e? Tsy efa tokony eritreritra ve zay e? Miresaka aminao a, niditra tamin'ny io politique de la dette io ny filoratsiraka 1987 nanomboka azy fa taty amin'ny 89 taty vao tena nandeha ilay izy. Meilleur élève en banque mondiale sy ny FMI Madagasikara tamin'izany. Bonne gouvernance zany. Fa ny nahantra ihany ilay gasy. Ny fahantrana ny nampionga anazy ange tamin'ny 91. Tonga ny filozafy Albert. Hein? Nanao flottement mba hiverenana amin'ny Banque mondiale sy ny FMI taorianan'ny crise.
Nijer izy a 86. Tonga indray nanaraka an'iny. Verina ny filoratsiraka. Hein? Mba azahoana ny volam-pamatsy vola dia namidy daholo ny arena rehetra ny banky sy ny anana rehetra. Nionga izy 2002. Tonga indray ny filora valomanana. Nanohy an'izay ihany. Raha tsy nisy ny alabato tamin'ny 2006 dia efa niongana. Za kandidat tamin'ny 2006 fa nisy alabato tamin'io. Tonga indray ny filohan'ny Rajoelina. Ieratsonaro mampianina dingina any contre transition. Satria tsy zavatra azo natao teo. Mbola manohy an'ilay politique de la dette ihany. Saika tsy navita mandat. 2018. Alorena fa efa nisy transition kely teo. Tonga indray ny amin'izao fotoana izao. Mbola iny ihany koa mbola nitoizan'ny filoha amin'izao fotoana izao sy ny ekipany. Dia io izy io. Dia isika menakavy no misavoritaka fa hoe tsy misy ny vola. Volinona ny tsy misy e. Trandro ny volamena tompoko. Fanjakana miorganize an'izay dia amin'ity hoa dia misy ny vola. Hono Andriamato, Andriamanjato, niasina tsy mauvaise gouvernance zany nisy teto fa resaka tsy politique de la tête zany nanimba ny firenena teto ve? Na bonne gouvernance io na mauvaise gouvernance tompoko. Matoa ny tenanay miteny an'izay satria gouvernement efatra ambin'ny folo angeny nisy ny tenako. Dia mametraka eto na bonne gouvernance na mauvaise gouvernance, le résultat sera le même. Tout foana ny résultat. Tsy maintsy mitotongana foana ny volanao ary mahantra foana ny vahoaka. Ianao ve mieritreritra fa raha hikitika andreo arena tsy hitapesipesena nananantsika ireo ny fitondrana dia anaiky an'izany ve ireo mpamatsy vola indrindra fa ireo mpamatsy vola traditionnel na ny Banque mondiale sy ny FMI? Tsy anaiky izy. Inona ny politika ahafahana miala amin'izy ireo? Io nge tsy hoe inona ny politika ahafahana miala amin'izy ireo? Satria tsika mbola nanany vola, izay ny antony ametrako azy fantanko aminao gasikara. Raha manapaka ny amerikana rapitso noho ny olana izay mahazo azy. Efa manomboka mahano olana be ngany amerikana amin'izao fotoana izao izay tena mamatsy any ny Banque mondiale. Ny européana koa anatin'izany noho ny olana izao izy hoe foany aloha ny Banque mondiale sy ny FMI. Dia maty izany tsika. Maty hoe ny firenena malagasy satria foana ny Banque mondiale sy ny FMI. Tsy maty tsika. Ohatrana hoana ilay tetiza mita epitantsika makany. Tena ilay mekanisma misy andra azonao azavaina satria hatrany amin'ny 70 isanjato ny tetibolam-panjakana dia mbola famatsiam-bola avokoa. Androany ary tsika raha tsy nisy aniny a famatsiam-bola balance de paiement farany iny dia saika tsy voaloha ny karaha mampiasa mpanjakana tamin'io farany taona io a Andriamato ny asan'Andriamanjato ilay teknisianny eo ametrahantsika fanontaniana io. Satria ny karaha mampiasa mpanjakana miantso devizy a miantso vola fanampiana izay vao misy. Zay nge mampiome amin'izy tena ataoko mihitsy hoe mampiome. Tsy maintsy ovaina ny sistema financier sy ny sistema monetaira eto Madagasikara miala amin'ny nametrahana azy tao anatin'io zavatra rehetra io. Nanomboka tamin'ny taona enimpolo sy sivinjato sy arivo nahazoana amin'ny fahaleovantena. Izay ihany. Ahoana moa ny anankinanao amin'ny volanao amin'ny volan'ny vahiny kanefa ny volan'ny vahiny azonao atakalo io toa amin'ny volanao tsy azonao atakalo any e. Inona ny dikan'izany? Dikan'izany ny fahantranon'ny vahiny rehetra any no zakainao eto. Fa tsy mifantotroa. Aza raha azonao zany? Azoko. Za zao any tondra ariary any a Paris ohatra satria tonga any anakalo ariary anakalo a euro amin'ny ariary dia aiza ny anakalo azy tsy afaka manakalo azy a. Fa raha mitondra roupie ianao vola maorisianina dia afaka manakalo. Satria ny roupie a convertible. Nonino nony toekareny mandroso tsara. Fa naninona ny maorisianina ny nandroso satria tamin'ny 1984 izy niala tamin'io sistema amin'ny politique de la dette io. Tamin'ny efatra amin'ny valopolo sy sivinjato sy arivo. Dia ahoana ilay transition izy ianao? Dia inona natao Maurice tamin'izany? Nanao fifanarahana izy tamin'ny mpamatsy vola amin'ny Banque mondiale lasa ny any dia hoe alohanay ny trosanay. Firy 4 milliards de dollars dia nalohany trosany. Dia aloha izay ho libre. Dia namidiny ny fizahantany. Dia io Maurice hitanao io.
Fatika ni mana pizza kanu Maurice. Télécom attend à Maurice, un petit camarade à casa dans l'Oise. J'essaie de manger tika dans mes cantanes. Comme au coach, hein. Tiens, c'est comme dans Rosane. Un technicien antique en boulant à l'époque, t'as dit. Il y a un tien. Tu n'as pas de taleta roua, tu n'as pas de taleta rai. Il n'a pas de taleta dim. Taleta ou arena. Faut-il faire arena. Nanora rambar, tu es. Tu n'as pas de dim tumbunyaf. Ou tu sais que le nas rou. Fale nas rai. N'allez que les usines, ça te mata autre noir, fait non, puis vous tiens. Fatine non. Tu as une usine top. À la voix, il n'y a rien en tulti, tu es mieux en retulle. Et tu rompes, c'est ça, Madagascar. Tu as dit que tu as fait une réunion. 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 Tu as Il y a des énergies, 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 il y a Andiamanitra no antaniko azy fa fasoa tonga saina hoe maninona tsy natao izany tamin'izany fanohanina asina Andriamanjato fo aha manome lesona ho an'ny mpitondra rehetra tantana nefa ianao mba tao anatiny antanio daholo ny prime ministra sy ny filoty eo fa izay dia ny teny foana hoe un ajanony aloha flotement io deux ajanony ny politique de la dette ny herin'ny ekonomia anao tsy mifindramam-bola fa mifindradranao ny arenao fa mety ampitondra ali izy satria izao hoy ny mpamatsy vola hoe ny olona tsy miankina amin'ny fanjakana ihany no mahazo mitrandraka ny arena fa ny orinasanareo fanjakana rehetra amin'ndio daholy a ho an'ny privé dia nekeny za tao anaty gouvernement ao anaty gouvernement ange misy vôty ohatra lazaiko aminao zao azoko lazainy zany satria zahay fa tsy ao anaty gouvernement zao zay nge tsy d'accord amin'ny kit fer tamin'ny ambato vy koa tamin'ny fotoanandro ny filankevitry kit fer hoe 3% fanjakano za 4% minoritaire nefa arena be io tsandrahana io filankevitry ministra hoany manapaka an'izany filankevitry ministra manapaka an'izany ary manapaka amin'ny filankevitry ministra dia mangina ianao na ianao miala ianaonareo nangina Sinon, il va te mettre à la main. Mais dis-nous, ça dit, la main, si on est télécom, tu es comme ça. Tu imagines? Ah, tu es un premier ministre, un premier ministre, tu es un cousin. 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 Tu es un cousin.
Dis à quoi disant les chouliers, tu en flottement, fana fana nambidi, fapekara na fai famvidi, paitu karina, disant les fana dalti tiankun, déjà kanzan match. Rien n'y a eu l'an, faut qu'à tanyanje, fana armana doctora, yu l'an tenyotzani. Tsatsmana doctora, en économie et en finance, afa, nous avons un paik tia, une formule, natone mathématicien, en ouvre dans finance et économie, indé asno, en taninam. Ça ne m'a tout gagné une formule en PIB ou à ce que tu racontes un coup de la vie. Et va te sommes resca nyutsunya, nous l'avons offert en zofan, nous restons à un PPA, une parité en pouvoir d'achat. Ça t'y sait, monsieur Ranon, en Faouk, Raitana Fitunjan, non, un PPA en resca fatini, à la limite, n'y a acheté. Indice humain de développement. Fan PIB, ça ne s'est resca que ça n'y a pas. Fanya vutsu ntikula zela tu jawe Nresa kinganga inya matu izen tente mishantu Farazano antanino dinamu nyanda ya komza mfaza nunu mide Aza nunu na deruto na futsu nyari Inamu na tonu ya malezi tam ni krisi financiera tam 2008 Is krisi financiera tam 2008 Ntenen bank mondiali jiz mutsma na Nyefemizi jiz mutsma na korambro Tenen nyefemizi ya Hein à nos flottements. Ce n'est que ma tire. C'est une crise financière aussi, tu as à ton effet fixe en cours pour 2 ans. Tu es ni sinon en allant vous l'ani, nous pensons à ratant de fanaret, à tant de malaisie, fan, ça n'a pas de malaisie. À ni ça n'a pas de malaisie, ça. Ah non. Arbola là, c'est que tu es. Moura koum géré en parité fixe, refat convertible en foula, non? Si y avait Gaskara, il tendra qu'à foula mena. Et met article en dollar en foula, y est-ce qu'il tendra en foula mena? Fanfanza kana, avocat mamour nasa na dion, fitandra en foula mena, foutinar ouan mfaoka. Angon fanza kana en foula mena, t'es ambiden. Tu me l'atterrisses, d'accord? C'est-à-dire que tu as gagné dans la main de monnaie 200 ans, dans l'économie moderne. Mais tu as gagné dans la nouvelle. Quand tu as gagné, tu as gagné. Tu as gagné dans le PDP, tu as gagné. Tu as gagné dans le masque de vise, tu as gagné dans le cours. Mais tu es convertible, tu as gagné. Tu as gagné dans le cours. À l'ombre, ça. Mais ça va être monsieur l'homme raison. Farany chama ici de théâtre qu'il foutiny io amlesaka tout des gens moi fandesana noina fa les état faillite mitsin tsy manambola les fanjakana andro antsika io mety misy vaholana foezaka ve solution à court terme raio système io. Des solutions omniwa, nous manouka tsangana, ni sabotage ou exporter na ret, angana wa. Ni fanzakana nous manouka nzai, fat city les chaka privé si antichon, ni fanzakana mitchon nous manouka yan lich. Azo iran fanzakana sim privé zane. Ou ta foutu zo e pesa kan tu manoura patrimoine de te fils, dis-moi fanzakana direct en fanzakana. Mais je suis en reste. Rien n'y a de problème avec le système qui est en sauvetage. Il faut que nous soyons. Si nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un 73 kilos, vous l'avez dit, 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 vous c'est le tourisme. Raoua Tazosnou, Téouan Madagascar,
Te votel manakalo mfula kusunua utolara na yuroa. Te tuka tia matakastara, te zevo hava kama matikiazi ariari. Te zazamba manipinipian, na detsi teorine nara tika tanya penara na zamfu zanu nuishi. Real politique en Flazazan. Mresa en banque centrale la Sunoute, mresa en banque centrale en Roussiane. T'as tout convertible là, une reine mimbis, une rouble. T'as l'on au tourisme à Tignoul. Tourisme à Ouan. T'es resa où il se fait ni arrière. Resa comme ton arrière, ton ganchine, t'as fait comme un acalo, ni arrière ou reine mimbi. Famanin na munyana kalu ariari am dollar refa ivitsavatra an'Chine. Fantanina nya. So dia tokony io ve. Na tokatsika ny tatamin'ny sistema io satria ny zavatra exporte tsika reta, importe tsika reta, afara tsika dia matetika taloha avy any andrefa. Amin'izao fotoana izao efa avy any antsinanana tao ny entana. Jereo tao ny tomobila ny fiarakodia mandeha eto. Sono daholo angeha ny ankamaroany. Je ne sais pas si nous avons un dollar. Soit des mises en retour de la retraite. FIFA n'a pas de problème. Tu mets un peu de foule, là. Quand tu tiens FIFA n'a pas de problème, tu as un peu de retour, tu as un peu de retour. Tu as un peu de retour. Tu as un peu de retour. Tu as un Banque centrale, là, tu as un peu de retour. Tu as un peu de retour. Tu as un peu de retour. Tu as un Préventez-nous américains, natamni ou autres joueurs, asa manon fantara nam Russie tsun naro, famat en gazol de Russie. Asa vatsara mitsun. Yom ni fifan rasiana ra diplomatique, manawona n faitana wasa tiye fantana zanian daik tsanye, si sani ti partiment zanian kyono, rimatu, rimanzato ni yasna, fanta tsar. Nous l'avons dit, nous avons dit que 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 nous avons dit Ukraine n'a rien de position. La Tsapatsika est une nation unie. Tout le monde est en train de faire des sourds en attente. Mais si on a un peu de temps, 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 on a un peu de temps, on a un peu de temps. Marifé, la diplomatie en Madagascar, en Rwanda, qui a été en train de faire des sourds, en train de faire des sourds. Ça, c'est un peu de marif, c'est un marif. Fatatron na tunga ny ministre rarapahiny nanao an'ireny. Inona ny antony? Izy financier, nanao ekonomiko izy. Hoy izy ny amerikanina hoe rehefa tsy manakana io nareo dia tapahanay vola ho anareo. Ka le sistema tsika miankina amin'ny vola an'zareo. Dia normala zany position. Ary zay ngeny natonga amin'nyteny eto. Dia mbola nozay foana ve no toizantsika ho. Marina nge ny teniny Jesosy rehefa nanontany ny mpianany hoe tokony andohetra amin'ny romanina ve izay zay zay le vola jereko izy izy dia nomena azy dia sarin'ny kaisarany teo averenao any kaisara zay ho an'ny kaisara izy izy ianao mampiasa ny volany mandohetra aminy ianao zany reo mampiasa ny volany zay ke lazaiko hoe le baiboly ange a misy zavatra be dia be teneny ny ary mbola miteny hatramintsika izao e Raha ohatra tsy naka an'iny position iny ny olona dia tapaka an'iny famatsim-bolany dia eo ianao miteny hoe tsy misy ny vola ahoana ny vola tsy misy izahay ny anatra tany amin'ny firenena zay nahana vola tsy convertible ekonomia roa sy finansa roa ny anaranay ny ekonomia sy ny finansa nytandrefa na dia ny ekonomia sy ny finansa nytatsinana Rehefa nitondra orinasa teto ny tenanay a rehefa mipresente comptabilité amin'ny fanjakana zay dia manaraka tsara lalàna gasy rehefa mipresente ny comptabilité amin'ny sinoa firenena sinoa satria sinoa ny partenaira tamin'izany dia amin'ny lalàna sinoa samihafa amin'ny présentation dia eto a zany mametraka tsara mihitsy hoe mila manao choix ihany tsika za tsy miteny hoe hiaraka amin'ny anana hiaraka amin'ny anana fa ny soa tsy maintsy ataontsika de hoe hitondra ny ziogany izy tsika satria lasa mitondra zioga ianao amin'io sistema io
de misitona ny sainy maro izay hoe oka izay lefa nentina hatramin'izay fa misy solution hafa ary ny teknôlôjia mame antsika opportunité hafa aza raha azo ny kasikara ny tekteniny fa lasana tsany tsy misy mihitsy mampatahotra ny amin'izavy izay tokony atao diplômasia ny resahanao ny geran'ny Ukraine ange mazavy e ambaranay amin'izay mba tsy ampifahalalana na hoe tsy tena malala ny ady ny hitan'ny olona fa inona natonga ny ady ny amerikanina tsy maintsy miprovoke ady amina firenena ray ahafahany manodina ny indostriany sy manodina ny ekonomiany ary zay ny fahavoazan'ny filohan'ny amerikanina le Trump zay tsy nety anao ady efa ataona izy nitondra tsy nisy ady tsy maintsy nalana izy amin'ny fomba rehetra nahoana na hoana fa tsy maintsy misy ady ahafahana manodina ny ekonomiany amerikanina ny rosiana malala an'izay fa rehefa niditra tamin'ilay ady rosiana dia fantany tsara hoe ady nisy ny amerikanina io fa tsy ady nisy Ukraine za tsy mamerary ny any rosiana na mamerary ny amerikanina za zany ministry ny rarambahiny fa ny ady izao oka ny firenena tsy ampidirina amin'ny problema ny hafa ahoana moa ny fireneko tompoko en tsy maintsy anaiky ah hoe ny positionn'ny amerikanina fa raha tsy zany ah tsy mahazo vola ndo avako ny karaman'ny fonctionnaira non fony e ozalah volantsika tsy convertible mara teo aminao ny toerana za afany fitantanana ny vola ato anatiny ahafahana mampandroso ny toekarena manao famokarana afa ny gestion any devise ahafahana manao fanafarana entana reo firenena rehetra reo sinoa voalohany amin'izany nanao an'izany ny sinoa rene misy ny oana misy ny remimbi rehefa tena mijetsa afa mihitsy ge ny gestion firenena sinoa fatandremo amin'le hoe convertible sy convertible hafa mihitsy tsika za tsy miteny hoe andao tsika anaraka ny ataon'ny sinoa tsy izay fa tsika hoa isika ho manana spécificité atsika tsika manana arena tsika afaka ny otafa avoaka ny faminaniana nomen'andriamanitra nyity madagasikara tya no ny arenany madagasikara anisan'ny ny firenena mandroso indrindra eto amin'izao tontolo izao raha mahay mampiasa ny taleta na velao aminy izy zay na mila taleta ho atsika ange tsika izy e dia tokony anao raha rambarotro tsika ahafahantsika mahazo tombony ahafaha amintsika mikarakara ny vahoaka atsika fa isika tsy avela manao an'izay dia eo ny fanontaniana eo ka ny ah tsy any amin'ny hoe iza ny ofiloa iza ny efa mahazo vahana iza ny tsy mahazo vahana tsy any ny olana fa ny olana dia zao so de ny olona te hitondra firenena no resahana hoe so de efa tokony iova amin'izay le politika raika amin'ny telopolo taona gasikara niditra tao amin'ny fitondrana enimpolo taona zao raika amby enimpolo taona amin'ity taona ity de mbola loatra an'io ihany le firenena ny eritreritra ny tena fa hoe anova dia ampandroso firenena ay rehefa nanova ny tena de nitoizan'ny olona ihany ny efa teo de donka ny voka mitovy ihany ange tsy hanomezina tsiny an'iza an'iza ho ah zany fa tsika ny tokony mieritreritra zay mahatonga amin'ny teny hoe za nisan'ny bebaka raha ohatra zao ny fireneko dia mety nisy zavatra tsy nety tokoa nataoko tahaka ny teneninao dia bebaka za efa mibebaka ary za mbola mampiantso an'izany anty adidin'ny kristianna ny bebaka raha tonga ny tompo rapitso ahoana moa ny ataonao raha misy zavatra tsy mibebahanao eo fa vahoaka noentinao a dia mila mieritreritra tsara ianao eo amin'ny fitantanana raha-panjakana andriamatoa andriamanjato ny asina maranantsika an'izay mot de gouvernance zay a ny resaka satria ianao eo manaiky fa sahirana ny vahoaka ambanin'ny fahefa mividany vahoaka adihevitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny resaka lahara-pahamehana tompoka sy ataon'ny fanjakana io zao a mametraka ny ataontsika hoe politika na fotodrafitrasa zao fitondrana zao profon'izany dia resaka autoroute zay
natomboka ny fanjakana reny ny resaka trano maro samihafa manara-penitra na hôpitaly io na fianarana sy ny trano courtoir maro samihafa androany betsaka no mitaraina hoe maninona ny lalam-pirenena faharoany tsy hoamboarina fa tonga dia otoroto mamaiky androany moa saika potika daholo ny lalam-pirenena rehetra eto amintsika na tiana na tsy tiana satria vavolombelona izany tena mivezivezy manerana an'ity Madagasikara itya inona ny tokony laharam-pamehana ohatra ny ahoana ny tokony atao raha eo aminao ny toerana zany manoloana an'izay hoe fotrafitrasy eo fa eo ihany koa le fasairana ara-tsosialy mihitsy re mato ondrigna manjato ny asina eny tompoko hoy ianao hoe tamin'ny roapolo aogostra roapolo sy roa arivo a miteto aminao a tamin'izany andalo farany teto dia efa nilaza taminao gasikara hoe ny laharam-pahamena dia ny fambolena sy ny fiompiana dia tandremo ny rano sy ny fikajiana tsara ny rano fa ny rano ho lafo vidinao ny volamena atsoatsy ahoana ny atonga ny fambolena androso sy ny fiompiana androso satria iny aloha ny elanao a amin'ny fanafarana ny entana rehetra ho an'ny vahoaka zay ny laharam-pahamenina aloha raha misy lalana tokony atao zany ahafahana mampandrosony zay dia laharam-pahamehana zay fa inona daoly ny mifandraika amin'izay tokony anao barazy ianao zany tokony anao an'izao ianao zany ny fanjakana ny resahako eto a dia tokony atao zay fa raha ohatra sika anao trano anao zavatra marobe kanefa maty la olona na la vahoaka tsy afaka andeha hianatra akory ny ankizy satria tsy manakohanina izy a tsy afaka andeha tongotra ho tonga any amin'la fianarana izy a inona moa ny anaovana an'la izy saika amin'nyfatahana raharaham-panjakana dia zao ny any amin'ny antenimeram-pirenena mamaritra hoe inona no atao misy ny atao hoe PIP programme d'investissement public dia ao anatin'io zany ianao ny tokony hafantatra hoe inona ny investissement publika tokony atao a mifanaraka amin'izay laharam-pahamehana zay a hoe ny fambolena sy ny fiompiana voalohan'izay zavatra hiditra amin'ny kibon'ny olona zany satria ny ataon'ny olona any ampilanina zao tsy hitany ny vary afaran'io tsy voavidiny io ny vary atao toerana tsy ampy dia lasa satria mampidangana ny vidiny be ohatra an'io tsy ampy ny famokarany faharoa zavatra tena laharam-pahamehana tsy azo elana ny fampianarana ny politika mpampianarana tompoko raha madinika ny tenanay amin'izao fotoan'izao dia potika amin'ny fampianarana dia iha hoe soa ihany fa misy ny teknôlôjia saika tsy ny rehetra mampiasa ny teknôlôjia fa manaka atao farafaratsy ny loha misy an'izay mpampianatseny amin'ny oniversité a efa lasa retraite ny akamaroa mpampianatra malagasy tokony ampianatra ty a mijanona ny an-dafy izy no ny antony iny satria mahatra la firenena zany zavatra zany a tadio fa ny ajan'ny mpampianatra tena zava-dehibe a ary ny formation zava-dehibe mahantra ny firenena dia manao n'io politika na frame io tsika za tsy hoe mamely ny frama fa raha amin'ny saina tsy miangatra tsy mety ange io e tsy mety io ary amin'izao fotoan'izao a efa manomboka misarotra misarotra ny zavatra ianarana fa soa ihanao a misy teknôlôjia manampiny ankizy amin'iny mampafantatra azy ny zavatra tokony ho fantany siaigny ho an'ireo zay afaka mikirakira telefona sy ordinateur gasiko io havanana amin'io soa ihany ka iny mety hoe misolony mpampianatra indraindray fa ny fampianarana ny tena ny éducation amin'ny maha éducation azy fa tsy connaissance fa éducation a no iny ny herin'ny firenena raha pitso ravaka pitso raha tsy zany dia verimaina daolo koa ny zavatra atao na hitondra amin'ny fanjakanao a raha pitso lasa iantso vahiny ianao hitondra fanjakana satria tsy ahay amaky izy loi de finance attention a
misy olo bavim-bahoaka ange tsy mahay mamaky loi de finance ka zanjavatra zany mampalahelo fa tsy maintsy iezahana famitanana zany oia hoe ro ny laharam-pahamena amin'izao fotoana zao aloha ny fahefa amin'ny vidiny vahoaka tsy maintsy reglena aingany zavatra be dehibe miditra ao anatiny io hatrany amin'ny hoe ajanony ny flottement na dia roa taona fotsiny ary sady ianao ndray tsika be di ny efemira manao an'izany karahaman'ny fonctionnaire zany eto matsy misy resaka hoe planche à pied hoe rehefa tsy ampiny devise dia manao planche à pied zany aloha loha azavaina tsara amin'ny olona ny atao hoe planche à pied raha ohatra ianao manota vola tsy anaovanao famokarana fa vola tsy mitondra richesse hoy ny vahiny hein dia zay ny atao hoe planche à pied fa raha ohatra ianao manota vola anaovanao famokarana dia tsy planche à pied zay ary zay zavatra zay no lazainay hoe ny famokarantsika ve dia ho akinitsika amin'ny fananantsika dolara dia mikeny ah amin'ny namana mpitondra fanjakana sasany orzalaha ny sinoa ve nanao tômôbila dia nila dolara ny indianina nanao tômôbila ve dia nila dolara ny rosianina ve tamin'ny fotoanandro nanao fusie sy migy hélicoptera dia nila dolara safady a tsy nila an'izany ny olona donc fa olana ny place be zany zao fa mila fo atao mamokatra fotsiny tsy planche be ny anaran'izay zay ge tiako azaveny raha mamoaka volankarany ianao tondra ariany dia tsy planche be ny anarany tsy mpiamisainy manatsainy zany eny ary tompoko efa mandehibe ny fotoanatsika na zany anatrany izy nefa somary aroroto kely ihany fotsiny ny lafo politika hitako fa tsy te hiresaka ianao fararoto kely satria misy karazana ambana na menace kely a io zao misy mangataka transition mozy ianao a fantariko aloha lojika ihany ve zany amina fitondrana hofidim-bahoaka sahala mitony a sy manitsaka lalam-pandrenana ve tsika raha izy fividianana meloha fotoana eto na fanitarana fotoam-piasana fitondrana anankiray matoa ny asan'andria manjato raha mbavakely fotsiny raha sitraka ao re ny faniriana aloha dia ho vita amin'ny ara-potoana araky ny lalam-pandroenana ny fifidianana ary zay zavatra izay a dia adidin'ny fitondram-panjakana ny mahalala an'izay dia manao hoana isy ny tsy manam-bola eo mantsy 45 milliard azavao aloha hoe zay ny tetibola ao anatin'ny lfi tokony anazava aloha ny fanjakana io maninona ny seni tsy manam-bola e ny tena marina ve tsy manana devise tsika anaovana fifidianana zay hoe ny tena marina hahafahana mamoaka vola dia raha ny asin'andria manjato no anontaninao an'izay dia za contre an'izay ny filodideratsiraka zay no nafinaritra taminy tsy nila vola vahiny mihitsy ke filodideratsiraka nanaovana fifidianana teto hatramin'izay tsy nila an'izany izy mariny azy fa tsika ve zany ankina amin'ny vahiny foana vao afaka anao fifidianana fifidianana tompoko azo atao hoe afaka atao foana rehefa atao e mila nyfavonoana ny fanjakana fotsiny zany ao anatin'la izy no faroa resaka fifidivola avitady io ny o ny fitenenan'izay dia atsipo hoan'ny fanjakana zany lazanatra anazy nefa miandrandra fifidianana madio mangarahara ekenyrehetra ny olona mbola tafiditra kely tao anatin'la toriteny ary ny atao hoe alabato ka zany ihany koa anisan'ny fototry ny olana sy ny krize verimberina teto amintsika ary ny saikan'ny akamarony azy dia krize poste elektoral foana ndre matoa ny asin'andria manjato manahoana indray ny fietraka izay za zao efa imbetsaka nylatsaka tamin'ny fifidianana dia efa niaran'izany alapato zany tamin'ny tenako nylatsaka ho be ny tanànantananaantananarivo tamin'ny 5/6/7 a dia tamin'ny tenako nylatsaka ho filoham-pirenena tamin'ny 5/6 hafa ny vato hitanao ary amin'ny bureau de vote afa hafa ny vato hitanao ary amin'ny ministère any intérieur zay ny atao hoe alapato ny alabato ve ny tena napotika amin'ny firenena ino ny lazain'ny fiangonana fa ho za hoe tsy ny any
ça va trafa coup les fanas avec toi. Na marna re fiftianan. Tizan tena fanjezenta tumanukan. Isaïs n'y a tout commissionnaise. Na marna re fiftianan. Fambola nuni politique de la dette si. Même fapantuna fanzakana. Ten faizana mindamboula. Sin mapsus en firenena. Et autre nuyant, vous continuez à rapirer. Mais ça va être ça, mais. Faut ça, mais nous, quand on a contraint à la patte, tu sais, n'y a rien. Tam ministère si kia faïne, j'ai eu la samission nouveau. Mira pirine, ma lutte, nam sa, nam fiftiana nou, nou farou farane, pour ta fiton notre processus, la iresaka, pilta toukan. Tam nan rularum, pour la sam nanana, pilta tam ftonar, un tsarouk tsar, awanat, malawan, faitana wan, sa isa, wa tari tari tsai. Ya de joyan. Raoul mal, nam tunda fanzakana, ma tauta nan demanta. Ten fanza kana yan manon fiftian. Rare si ya, te matun yertir diam kisaki. Fatire sa ka sieni sa vata mar, tinge na petra kini pa mat fuli. Man sa tsmar. Arse gyan tan afrikan na yan, misyan lis. Pani an zavot, misyan lis. Zani gye fa mpanambanina no zani. Kane fa napi uva zavata vize. Tse napi uva zavata. Nisyan Il y a la patte. Il y a un zarati qui a mis le tête. Am kusan, le système maillot. Fantena sa va te pindinda. Et ils a mis le lampe de l'enfantakana. C'est verti qui arrête à va tout qui pétak. Te ou le manga, ou le kendia, ou le manapa à marinana. Michou la raison, tenez, pèse quand il manga fa fitu le marin. Que vous le marrez nous, hein? Les familles, nous le marrez. T'es mis là, nous, structure à problème à PTPU. C'est un budget qui fort, ma savoir. C'était là, c'est un bon budget, hein? Nous, t'es là, ça s'aïe, un petit camion à cave. Fa, à janté, naïn, à vise, en raoui, tout m'a gâché. Ça m'a naté, n'a qu'à. Michou le marrez, hein? Ça m'a naté, n'a pas. Un full cool et ton petit. Ah, m'a naté, n'a pas. Je fais un goût, n'a pas taille, j'attique. Mas a vazar a mim tinha. Isso foi enguna na amtaiza tíquia. Amfa a marina na. Tia, a catu se chica tia catu. O que tíquia catu é? Amfa a marina. Saia. A fata tíquia já lhe fa a marina. Mas na machina nem amfa a marina na. Não tem não fa a marina na oito. Fava que a fara na tônia lua na andua na zan. Que o minhas fiz ali. Ini loh ni matu ni asal dia macam tu tapi cuma ni fton sikit nazar nanti sana arah rut kiri saya kau tu fantani na yang satu ini fanya raya yang satu ini valan di cuma zuni antunya di antia tu kau apa marana risaka fiftian nanti min fanya kif cawa min oli approach ya tonawa satu siapa kau misi approach ya tonau misi terain tino vlin nazar ni orang terlihat di sini ya ura risa nanti kau nak kat itu ukan di tahu flu pirine nabe ni matu ni asal dia macam tu. Entupuk. Só um campanhas como ali na nau onde matou Casquiar. Cristiano tinha mgalá. Biscaras antele nul lam lata com flu pirenen. Nam lata cai tudo a fansa cana minha capim. Flu pirenen a muni antani no te inza andressa. Bis nul lá irá anya tu com centenas. Misy nyolla iran vahoaka. Misy nyolla iran andriamanitra. Raha toka andriamanitra maniraka ny tenako amin'izany andraikitra sarpady zany. Dia manao. Fa raha tsy ela izy. Dia tsy manao. Ny antony dia zao. Rehefa tonga amin'ny toerana ianao. Iza ny anteranao. Tenanao sy ny atokonao ve? Sany vahoaka ve? Raha izay ny anteranao dia tsy hamokatra ny zavatra ataonao.
fara andriamanitra ny ateranao telo izay iray ny resahako teo dia hoy ny soratra masina hoe sambatra izay manana ny jehovah andriamaniny ary izay ny marina izay le fahamarinana resahako mila makato ianao zany dia raha izay dia tsisy atahorako satria izy moa andriamanitra nge mandresy amin'ny zavatra rehetra ahoana ny afantaranao hoe andriamanitra no maniraka anahy eto na inona ny antoka ilazanao fa andriamanitra no mametraka anao izay a ho an'ny mpanao politika rehefa nambarako foany tamin'ny mpanao politika ny ministra namako ny prime ministra eny fa nahafolo sasany ary hoe fandrezen-dahatra anao ao apo andriamanitra mametraka azy nisy filoha anankiray zay ary rehefa niteneniko hoe rehefa anao ministra ianao andre matoa filoha dia soraty daholo ny anaran'ny olona zay verinao fa tokony io ministra dia mangala hevitra ray ianao a dia ao ianao sy andriamanitra mandoali ianao a dia tonony tsirairay ilay anarana hoe ti ve tompo afaka ataoko ministra dia mahazo valiny ianao dia izay mambra ny gouvernement tanao mety misy tezitra mahenao an'izany hoe inona koa zany metôda ny asan'andriamanitra zany fizay aloha ny eritreritro ny fahefana dia tsy any vahoaka fa an'andriamanitra andriamanitra indray avy eo a no mandresy lahatra ny fony vahoaka ny ifidy an'iny olona iny kanefa atao anatin'la demokrasia mbola mety isy ny alabato dia mety tsy le sitrapon'andriamanitra ny ho tanteraka ary izay ozona ho an'la firenena rehefa avy eo aza raha azonao ny tiako lazaina dia raha manontany an'izay ianao a dia izay anao azoko avaly ianao a andre matoka sikara eny ary andre mato andriamanjato ny asina misaotra anao a nanakinasain'ny fandarana tamin'ny tialty tena mankasitraka anao zakazako hoe so de fotoany zao raha aman-dre ny resahana nanontany an'andriamanitra ianao a dia avao miverina ny antso anahy ianao fotoany zao hoe andriamanitra ka dia ankatrako ianao nanaiky ny fanasana tamin'ny tialty a raha misy everinao fa afatra amarana antsika ny fandarana ho an'ny mpanaraka ny fandarantsika tompoko eny tompoko misaotra gasikara nanasan'ny tenaketo a ary nafinaritra ny fifanankalozantsika amin'ny rahalahy teto ny zavatra tiako ambara fotsiny fo angamba farany ho an'ny mpanao politika aloha dia izao ny politika tsy hoentina amin'ny firehetam-po fa hoentina amin'ny saina sy ny fahendrena ary eto a dia mbola manomerina indray tsy misy marina isika rehetrarehetra fa zao oka isika hibebaka aloha misy teny zay amaranako azy eto ao amin'ny korikianina faharoa toko fa fito andiny fa efatra ambe raha ny oloko raha ny oloko hoy jehovah tamin'ny solomona raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako no avy anetry tena ka hitadiny tavako sy hivavaka hiala amin'ny ratsy fanaony veriko indray aloha hoe hiala amin'ny ratsy fanaony io ilay fibebahany dia hiainao azy any an-danitra ka hamelany elona dia afaka daolo ny elotsika menaka ary anasitrana ny tany sitrana ny firenentsika ambavahomana ampo mieritreritra tain'andriamanitra tory tompoko mankasitraka indrindra tompoko na zanatrana izy nefa irako ihany ianao tia metraka fantanina esatsy mafy tsy hotapitra misy ty fantanina esatsy fotsiny valony raha mba sitraka ao azoko apetraka ve andriamanitra raha izao fomba fanaovanao politika izao ianao ve mieritreritra fanankasitrahany rainao izao fomba fanaovanao politika izao a raha mbola teo izy eny satsia eny mankasitraka indrindra tompoko tain'andriamanitra ianao isaorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany tamin'nyity alina ity mametraka ny mandrapitafa ao manaraka indray tompo lasy vavy finoma tompoko
Chanel Maison de Beauté, Nanulcha Wanoteu, ni l'invité du jour. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Ilo à Mistat. Mila, quelques gouttes suffisent. Azo antoka foana fa atsiro nahandro rehefa ampiarahana amin'ny sardine Liberator. Ary vao mihinana indray dia te hihinana foana. Liberator, une liberté de saveur. Mateza Atoll manolotra anao ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.